Zao a! Za no kandidam-panjakana. Za no kandida orange ary za rery. Aza mieritreritra lavitra ny sainareo. Za no izy. Ary isika miaraka no hibata amin'ny fandresena. Aza misababaka zany. Rehefa tonga eo a atsika ny tanàna. Ahoana? Iza ny mafy? Isika ny mafy tsika ny rôle. Atsika ny tanàna. Atsika ny tanàna sa ahoana gouverneur? A? Ahoana ry député namana? An'iza ny tanàna? An'iza ny tanàna? Antsika. An'iza ny tanàna? Mafy! Miaraka amin'i Harilala Rakomanantsoa e! Miala tsiny kely aloha Madame le Maire, manatona vetivety ho tanisaiko le folera de manatona atsara izy aloha sady ngaingainy zipo tena kanto tena soa asiany danse kely tena hoe milay ohatr'izany ny tovovavy rehefa jereno adray de sady misary maha be hoe miampy feo akaikin-dramose Ie, laharana fahafito izy anie, Iharilala Ramanantsoa mahavita be. Izao vehivavy izao vao 26 taona dia nahavita nanangan'orinasa fa ahoana? Sady mba niketrika nitady ze nasoa ho an'ny tanora sy ny daholobe aloha. Dia jereo ny volony fa tsara tarehy, vita tamin'ny lesizy tsara mihitsy anie, tsy 5000 vao nahavita an'izao e! Vehivavy mahakara-vatana nenao, ny robe-ny nenazy tena mena ry zalahy, mariky ny le fitiavana tsara hoa. Eh atonony tsara le lavan'izy ity ambanin'ny lohalika ohatry ny tena hoe jeune fille de mijerijery miaraka amin'le talent sady jejojejo tena kanto tena bon ateraderany hoe ohatr'izany raha mirirana vao mijery an'izao mihitsy ialahy de sahirana ohatr'izao kosa ny ville derrière tena mbola vanona be mihitsy frera amin'ny motera eny e sangisangy daholo izany e laharana fahafito e ze rehetra manontany Iarlalo Tena pare ve ndry andray e! Humm mafatifaty ery, mi-charme, tsy mba kizitina be, mazahoa toerana de mahazo mi-pepe fa ataovy ny fandihan'i Harilala ry aloha e! Ataovy tsara mihitsy mba derain'ny beloha e! Ataovy ny fandihan'i Harilala reto moa! Atsika rehetra miaraka mihetsiketsika aminazy, ataovy ny fandihan'i Harilala, zay! Ataovy ny fandihan'i Harilala, eo! Ataovy ny fandihan'i Harilala, zay! Ataovy ny fandihan'i Harilala, ndao hitsangana! Ataovy ny fandihan'i Harilala, zay! Ataovy ny fandihan'i Harilala, eo! Ataovy ny fandihan'i Harilala, ataovy ny fandihan'i Harilala. Numéro firy? Numéro? Miara-mihetsika aminazy tsika aloha, zay indrindra, handray e! Handray e! Ialahy lolobonina vanona, tena kinga fa tsy milamina. Maka an'izao ianao tena tafarianina, laharana fahafito ah io le tsindramina. De izy no tena tena hoe mavita. Resaka sport tena ho atao mihitsy, fandaminana ny tsena na hatramin'ny embouteillage. Ho alam-dôly zany aloha mazava ho azy. Laharana fahafito ah io favori e, laharana fahafito tsika rehetra mankafy e. Afaka mihetsika de sady koa mandihy e, mankasitraka. Mahazo mipetraka Audrey merci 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 wouh mahazo câlin manitra wouh ao tsara zay merci tsy nazaka ihany koa princesse fa de nampitava lamba tsara mihitsy aloha mince oay e hafa mihitsy aloha de mifampideradera mihitsy kosa izy roa. Mankasitraka aminao mitsy aloha princesse a! Ataovy tsara mitsy le resaka tsodrano, miara-midina zareo tazana ny ato an-trano tandrotandremo sao de malama ny any ho any. De entano dôly ny any an-tanàna, laharana fahafito hono hoe Iarilala, entano daholo na hatramin'ny dadatoa Iarilala ihany hoe zay no hoe mavoa merci. Aiza le tehaka be? Ie. Ireny zavatra rehetra ireny an, improv daholo. Izaho tsy mifoka môly an, fa mely ahy. Dia izay ny mahakasika an'izy iny. Izao tsika dia handray an'ireto zokilahy anankiray an, fihirana no fivimbiny, ary baiboly no filanjany, toriteny no asany, solontenan'ny association izy amin'ity androany ity handray fitenenana. Raisintsika mitehaka be Pasteur Nestor! Aza ajanona le tehaka tompoko ô! Raha jerentsika ny ao amin'ny Antananarivo toko fahafito andininy fahafito, hoy ny vakinteny. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa i Harilala dia vehivavy vonona no vanona. Izany hoe. Mila anareo izany rehetra izany, mila miaraka isika araka ny zavatra niresahan'ny Pasteur teo. Ary izao, alohan'ny hipetrahan'ny Pasteur dia teneniny eo akaikinao hoe numéro sept Harilala. Teneno ny eo akaikinao. Teneno izy, numéro sept hoe Harilala ah! Aiza! Heo! Oh! Misy manao ambanimbany be. Ditrako ty. Ia ia! Ia ia! Avy anareo e! Izay manana tanana rehetra rehetra miaraka amin'ny tehaka daholo isa roa telo tehaka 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 alefa tehaka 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 daholo amin'izay ihany. Ia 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 one two three four stop. Anao lamako tsika dia miteny tsika hoe zay efa vonona lamako. Lamako! Zay efa vonona. Lamako! Zay efa vonona. Ampitsikily amizay ary izy ary. Lamako! Lamako! Alefa amizay ary. Aiza le tehaka, aiza le tehaka? Ha! Merci. Aiza ny ato? Hoppa! Miaraka amin'ny Levez. Ho! Zay! Oy! Ino le mihotrakotrana be re? One, two, three, four, stop! Izay manana tanandeha ataontsika ohatran'ny hélicoptère daholo amin'izay isa roa, telo! Satroka! Hélicoptère! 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 Mix! Ao dolo! Aiza, aiza, aiza! Aodony amin'izay e! Aodony amin'izay! Aodony amin'izay! One, two, three, four, stop! Tabataba be ho antsika rehetra rehetra re! Numéro firy? Za maka anareo. Eny an-tsena eny dia misy karazana feo maro samihafa henontsika eny an-tsena eny. Mandeha daholo ny kojakoja rehetra eo. Aty ilay kojakoja-na 500, 500, 500. Misy ihany koa varotra friperie, izay entana rehetra azo amidy, misy koa varotra zavatra tsisy mason-karenany. Ireny rehetra ireny dia tazantsika eny. Izany hoe tsena dia anisan'ny ain-dehibe an'ity Antananarivo Renivohitra ity. I Harilala Ramanantsoa dia hainareo tsara mihitsy fa tena hainy izany, vitany izany. Ka izao, Horaisintsika ny solontenan'ny tsena amin'ny tehaka mafy be Madame Sylvie! Ay ay ay, ty le kojakoja e, ty le kojakoja e, ty le kojakoja e. Mitsangàna daholo isika rehetra rehetra miara mihika fa Madame Harilala vehivavy vonona, vehivavy matanjaka hanavotra ny tanànan'Antananarivo tompoko. Izao ny vehivavy tsara tarehy na bebe tanora, vonona tanteraka mihitsy aho hijoro aho ka mijojano anao izay mpivarotra ray manontolo eraky ny Antananarivo tompoko. Fa ianao dia vonona hiaraka aminay. Fa ny angatahanay aminao tompoko a, dia mba hiara-hiasa ara-dalàna itsika mba tsy hisian'ny intsony ny police municipale handroaka mpivarotra. Zay tompoko dia mirary soa anao a, miaraka amin'ny CMR manontolo a, miara-mijoro tsika hanavotra an'ity tanànan'Antananarivo capitale-tsika ity tompoko. Manaiky hono ramatoa kandida ho maire ka ho sady vonona mitsangana daholo omeo ika be ary izy dia omeo tehaka. Zoky e! Ouh! Ouh! Izay ilay izy, mankasitraka anao Madame Sylvie, asivo tehaka be ho an'i Madame Sylvie! Madame Sylvie a, famerim-bola ny anazy raha vao ohatra ka hoe mifandisondiso izay, fa lalalalainy tsara, Ramose a! Ohatran'ny tsy nety ilay kajy teo a! Izay, araka izany rehetra izany, fangatahana teo moa izany dia hoe mba tsy hifanenjika intsony amin'ny mavo satroka, ialana izany ilay mahakasika ilay mavo, mavo, korontana daholo ny tsena iray manontolo. Irezahantsika ialana izany rehetra rehetra izany. Itsika Malagasy dia tena tia miady varotra, atrangano ny tanan'izay rehetra tia miady varotra ato. Iza ato no miady varotra ato? Raharaha. be. Zavatra tombanana 20 ve dia tombananareo 5000 kosany? Tsy rariny izany. Izay ny toetrantsika Malagasy ary tsika samy Malagasy ihany no fanao an'izany. Izao tsika dia handray an'Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara no sady Vice Président ny Assemblée Nationale, Andriamatoa Député Augustin Asivorakoraka be! Ay ay ay! Ay ay ay! Ataontsika amin'ilay! Tonga any ary Madame le Maire! Horakoraka mafy be! Ataovy henoko zalahy ry Pitari! Alefa! Zao an! Efa mandroso ny fotoana an! Tsy ho ataontsika lava ny resaka. Hanao cri kely tsika aloha ohatran'ny mahazatra. Betsaka ny vorona fa ny railovy hono no manga feo indrindra. Betsaka ny voninkazo fa ny raozy no mani-pofona indrindra. Betsaka ny tovovavy fa misy ny kanto sy tena soa dia i Harilala Ramanantsoa. Fa izao, le numéro aloha tsy tongatonga foana. Satria le numéro mety de numéro avereno tsara le numéro mety le kanto tena soa tonga ny lera madame le maire miandry anao an lay renivohitr'i Madagasikara. Nosokafantsika ity amin'ilay hoe Aody ry Analamangako. Misy tovolahy anankiray hitako eto an koa, Andriamatoa Governoran'Analamanga. Mihetsika tehaka Rasoamaromaka, izy ny lehiben'ny tgv, Sekretera nasionaly. Mitsangana ianao tovolahy fa voninahitra lehibe ny ananan'ny antoko manohana izao kandidantsika izao. Misy tovolahy, tovovavy maromaro endako hitsangana ao anivon'ny IRMAR, ilay miaraka amin'ny filoha Andry Rajoelina dia ireo lehiben'antoko maro tonga eto mba mitsangana anareo chef de parti tompoko a, mba omentsika ihany koa tehaka izay tonga rehetra ato a, ao amin'ny Armada ao amin'ny IRMAR, misy tonga spécial mihitsy nga Ambassador Rajobson avy any Maroc. Mihetsika aty ankizy tompoko! Ary indrindra ianareo fikambanana rehetra rehetra izay hitako ato maro be nareo tsy voatonona, horakoraka mafy be! Dia tsy adino an, ianareo olom-boafidy, misy ben'ny tanàna ao, Misy solombavambahoaka ao a, ianareo solombahoaka mianadafy ao a, mitsangana tehaka ho an'ny député Lanto Rakotomanga, ny député Rafidomanana Désiré, ny député Naivo Raholdina, ny député ntsika Tantely! Ao sa tsy ao? Ao sa tsy ao? Zao a! Matory aho voafidy, matory aho lany. Dia ny dikan'izany, tsy niova ny sary fa mbola volomboasary! Ao sa tsy ao? Iza no tia an'i Président? Atsangano ny tanan'izay tia an'i Président! Iza no tia an'i Président? Mbola misy koa any an-tokotany! Izay tia an'i Président maka tia an'i Harilala Ramanantsoa satria io ny safidiny! Izay tsy miala aminao. Ka izao, ity Antananarivo ity, isika rehetra samy zanak'i Madagasikara, samy zanak'Antananarivo, fa saro-piaro amin'ity ny loranjy, satria ny Filoha Rajoelina fony mbola ben'ny tanàna, dia efa niezaka nanao zavatra lehibe hanovana ny tantara. Tsarovy tsara tamin'ny fotoan'androny an, izy no namerina ny efa lavenona, nitsangana ny lapan'ny tanàna. Marina sa tsy marina? Navita izy sa tsy navita? Fa ny zavatra efa natomboka tsy maintsy tohizana. Fa izao, isika tsy hoe sanatria hamoa fota-mandry. Fa ny lasa tsy fanadino ary mila manatsoaka lesona amin'ny tantara. Tadidio tsara tamin'ny fotoan'androny. Rehefa tsy mifanitsy ny volana sy ny masoandro, indraindray misy rahona manakona ilay fiainam-pirenena. Inona ny zavatra mitranga tamin'ny filoha Rajoelina rehefa hanao ny kianja Barea? Lany herintaona tsika satria ny tao amin'ny tanàna tao tsy fantatra nataon'i Raneny fa dia nirira teo ny dossier, lany andro tsika. Ankehitriny, ho ezahantsika ny fanafainganana ny asa fampandrosoana amin'ilay vitesse haingam-pandeha dia ny vitesse tgv! Miainga ny lamasinina Ramatoa Harilala Ramanantsoa. Ilay lamasinin'ny fampandrosoana an'Antananarivo Renivohitra. Tsy atoro vanjo adina amin'izany ianao. Fantatray loatra izany Harilala izany. Iza no tsy mahalala ny halatsaka any ny tanan'izay olona tsy mahalala azy? Tsy misy manangana na iray aza. Ny dikan'izany, fantatra Antananarivo loatra izany Harilala izany. Ankoatra ny maha vehivavy mpandraharaha azy, efa voalaza teo. Ankoatra ny maha tovovavy tsara fanahy azy, efa voalaza teo. Betsaka ny olona be resaka etsy sy eroa, fa taiza koa no nahitanareo an'ireny? Fa nga reny olona reny mpanao politika dia eto hamaly azy. Ô leretsy a! Tsy izay mamiratra rehetra akory dia volamena fa nenay no tena milay. Izy mianakavy teo a! Efa nihazakazaka tetsy sy eroa. Dia hozy Harilala hoe, aleo tsika hilamina dia aleo tsika hisesy fa reny anie tsy catégorie antsika e! Marina sa tsy marina? Dia izao, manomboka anio an, tsy mijanona intsony ilay lamasinina, hitety ny boriborintany enina ianao, ary hiaraka aminareo rehetra rehetra eo. Ho asehontsika an'Antananarivo iza no mendrika ho ben'ny tanàna, iza no manana vina, iza no nomen'ny filoha Rajoelina tso-drano anarina izao tanànantsika izao. Mino sy manantena aho fa tsy hisy hitandro hasasarana itsika. Isika rehetra rehetra efa tsy androany ihany no niara-nisalahy. Hitohy izany ary tsy hijanona raha tsy amin'ny faha 11 ny volana desambra izay taona voamarika teo manan-tantara dia nitokanantsika ny lapan'ny tanàna. Mety efa arrosage izany no ataontsika amin'ny 11 desambra Ramatoa Harilala. Ekena sa tsy ekena? Koa eto efa tsindrin-daona ianareo. Efa ampy zay nahenoana an'le zoky mahagaga zay fa mba te hihaino ny feo mangan'le kandida tsika de lay kanto tena soa Harilala Ramanantsoa tompolahy sy vavy ampitehaka no andraisantsika azy miakatra aty Harilala Ramanantsoa alefa alefa. Aiza le horakoraka mafy e! Tse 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 tse. Aiza le tanana e! Mba tava zao fotsiny e! Tsoriko hoe tsy ampy anao tagny e, ajaja. Vonona ho tezaiko soly e, tsy ataoko maratra. Omeko anao la tambitamby no manque Tomany zao am-politsika Anao miampy an'iza hoe eh. Anao miampy ana entinao soa Tsy maintsy tafafa hitako atoa Anao miampy ana entinao soa Tsy maintsy tafafa Tout le monde, tout le monde, tout le monde Lambokandy Mba ataovy mafimafy izy hoe Na tsy hisy fidy enao lany aminah Ela tamin'olon-kafa zaho haiko tsy ho afa-po Ela tamin'olon-kafa zaho haiko tsy ho afa-po Nanao volagny nifamezo Fa nanao mino tsy manafana fo Aza heverina za karaha le taloha Ganoko totoa Raha nitomany tany Aty tsy voatery hijaly eo Raha tery ny Jordan Mbola Aiza le tanana e? Adinoy ny passé fa za engagé anaty papier. Roky tegna mba safoiko anao. Sambasambany anao ahita olo magnano eh, anao miampiana entinao soa. Tsy maintsy tafafa hitako atoa. Anao miampiana entinao soa. Tsy maintsy tafafa. Iza hoe ny candidat-tsika hoe Lambo candidat enao lafo amina. Na tsy hisy fidy enao lany amina. Ela tamin'olon-kafa zaho haiko tsy ho afa-po. Ela tamin'olon-kafa zaho haiko tsy ho afa-po. Ary lala sa tsy ary lala e? Mafimafy e! Ary lala sa tsy ary lala e? Eh, zao la miala aminao, tsy ho afa-po, tsy ho afa-po. Eh, zao la miala aminao, tsy ho afa-po. Anao miampiana, entinao soa, tsy maintsy tafafa hitako atoa. Anao miampiana, entinao soa, tsy maintsy tafafa. Ao mba miaraka misaotisaoty kely moa e. Olo jiaby miaraka misaotisaotisaotisaoty. Tsi, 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 tsi. Na tsy hisy fidy enao lany amina. Ela tamin'olon-kafa zahay tsy ho afa-po. Ela tamin'olon-kafa zahay tsy ho afa-po. Io io, io io, io io, io io. Tse, zao la miala aminao, tsy ho afa-po, tsy ho afa-po. Oh. Zao la miala aminao, tsy ho afa-po. Anao miampiana, entinao soa, tsy maintsy tafafa hitako atoa. Tsy maintsy tafa hitako atoa. Aiza le horakoraka mafy be? Sitraka tompoko. Omentsika an'i Ramatoa Harilala Ramanantsoa ny fandraisam-pitenenana. Efa liana dia liana izay heno le feo manganao. Dia ahoana hono e? Ao tsara ve nareo? Ty micro ty hono nenah fa ty micro an'ny président. Ao! Mety ve zany Naina? Miarahaba anareo rehetra rehetra. Iharilala no anarako. Ramanantsoa. Za a. Ao ve nareo? 50 taona. Manan-janaka telo. Manambady. Manana zafikely roa sy tapany, tonga amin'ny herinandro ny zafikeliko fahatelo. Dia faly aho androany. Faly androany aho mahita anareo. Za an, tsy mbola nanao politika ary mbola tsy tao anatina atoko politika. Androany ny zavatra tsapako, zavatra tsapako dia nahazo fianakaviam-be anankiray aho vaovao ary mino aho fa ho tia ahy izy. Dia ianareo, ianareo no rahavaviko, ianareo no mpiara-mpitolona amiko, ianareo no hiaraka hitondra fanovana tsara ho an'Antananarivo. Miaraka isika ary ho bataintsika amin'ny fandresena. Hitanareo an, androany raha mitodika à droite aho, mijery kely eto ampovoany aho, Ary mankaty amin'ny gauche an. Vehivavy no tena hitako be dia be ato. Dia hozy izy aho hoe, vitantsika vehivavy ity affaire ity androany. Aseho antsika ny tena maha izy antsika. Tsy ho atao isan'olona intsony isika fa tena haneho hevitra ary hiaraka isika vehivavy hitondra ny tanànan'Antananarivo ho amin'ny tsara tsara kokoa. Ho an'ny zanakitsika, ho antsika. Mba afaka hianatra izy ireny satria fantatrareo fa commune urbaine an'Antananarivo no misahana ny EPP. Fantatrareo ve fa ny commune urbaine an'Antananarivo koa no misahana ny fahadiovana? Tsika vehivavy no mahay manadio. Tsika vehivavy no mahay mandamina. Ary zao a, zao a. Anakifito ny kandida, za ihany no mitondra zipo. Za no tena mahay mandamina, za no mahay mahandro indrindra, za no mahay mipasoka, za no mahay manasa vilia ohatranareo. Aiza le horaka? Dia hozy izy ny sasany hoe io koa ve dia hahavita? Tsy mbola hainy izany loham-behivavy izany. Ayayayayayayaya. Ahoana izany vehivavy izany rehefa vonona? Andao aseho antsika. Asio horakoraka mafy be mihitsy ny antsika vehivavy. Hira, alefaso ilay hira tiako e. Aiza ilay hira tiako? Ayayaya. Aiza ilay tabataba be? Ho antsika vehivavy. Ao mitsangana daholo fa zay no mba hira tiako. Amby aty, tsy haka vehivavy, tsy haka. Amby. Tsy voavimitra lafa efa bôjo. Ny fonao misokatra ho anà tsy mila audio audio. Fitiavako infini na botsao volagninao mime ana anao raha misy raha tsy tianao an. Oh jiaby e! Kadoko anao tanjagnahary tsy ariko na mafy ny ady e oh Kadoko anao tanjagnahary tsy ariko na mafy ny ady e eh. Foko mpankafy anao super fan mihitsy ah Tam'za vao nahita anao na tsy hafana mihitsy ah. Zao mafy ino atsatsanao F'efa tsatsinao F'efa tsatsinao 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 Pull up kely DJ hoe. Zao andao mba hiaraka handihy kely amizay ry zay tsika e! Tsotra kely ny le dihy e! Misy mahatadidy an'izany dihy izany ve ato? Eo amin'ilay hoe. Oh kadoko anao tamin-janahary tsy arikina. Io fa misy mahay be dia be. Ao, atao maro be ny mandeha eny rehefa tonga amin'iny tour iny. Avia anie e. Avia anie i Anja sy Tsila e. Ao, reto zareo, reto arahana fotsiny dia miaraka mandihy. Ao. Un, deux, trois, top. Ay, ay, may fitiavanao. Ay, ay, ay. Anao tatouage tsy mety miala na fafana azy. Anao fa nome ô, nome ô, nome ô. Ny foko efa bloqué ô, bloqué ô, aminao ô ô. Mamami, omeko zay tsy hitanao tany, omeko fahasambarana fa za manontany, tsy voafidy-dralana takatany, anao andesiko am paradisa. Lalantsika roa fa mazava, anao no nahavita nandrava ny foko. Ao sady mirina ao mandinika eh, tsa, tsa, tsa. Taon-janahary tsariko ho mafy ny ady oh Kadoko anao Taon-janahary tsariko na Tsinema tsinema tse tse Foko mpankafy anao Super fan mihitsy aho Tamin'izaho vao nahita anao Na tsy hafana mihitsy aho Zaho mba fihino eo an-tratranao F'efa tsatsinao. Merci. F'efa tsatsinao. Tsatsinao, tsatsinao, tsatsinao. Cadeau, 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 do, do. Cadeau, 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 do. Cadeau, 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 do, do. Tamin-janahary. Cadeau, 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 do, do. Cadeau, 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 do. Cadeau, cadeau, cadeau. Mietsaka kely atao fo eto an'izao tanana hoe. Ohatr'izao. Oh, kadoako anao tanjanahary tsy ariko na mafy ny ady eh. Oh, kadoako anao. Iza hoe ny cadeau-ntsika? Fa tsy voalokolaka mafy be. Foko mpankafy anao, super fan mihitsy aho. Tamin'izaho vao nahita anao, lasa fan mihitsy aho. Zao mba fihinao tsatsanao, f'efa tsatsinao, f'efa tsatsinao, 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 tsatsinao. Ataovy yo yo, ataovy yo yo, ataovy yo yo yo, ataovy numéro 7. Sira be, mahafinaritra e, mankasitraka be dia be. Aza mihetsika, aza mihetsika eo, aza mihetsika. Aiza le horakoraka be? Dia izao an, tsika amin'ny fiainantsika, ao ve nareo? Tsika amin'ny fiainantsika vehivavy an, misy fotoana an, Amin'ny fiainantsika vehivavy dia misy fotoana mahatsiaro isika fa tsisy miheno. Dia mahatsiaro koa tsika, ho anareo vehivavy ity, ho antsika ity an, dia teneno aho raha marina ny teniko. Misy fotoana tsika amin'ny fiainantsika mahatsiaro fa irery, miady rery. Fa tonga ny fotoana, tonga ny fotoana handraisantsika ny andraikitra, ary tonga ny fotoana hijoro isika vehivavy, haneho ny hevitritsika handamina ny tanànan'Antananarivo. Miaraka isika hanao an'izany. Hiaraka isika vehivavy, isika no maro an'isa, ary isika no tena azo antoka. Koa andao hiaraka, ampio ahy, ampio ahy ry vehivavy rehetra, Orange, Irmar, izay rehetra eto androany. Misy dikany ny vatontsika tsirairay, ary misy dikany amin'ny hanohizana ny asa rehetra ny fiarahantsika mientana. Maro ny namantsika mbola tsy eto. Maro ny namantsika mbola tsy eto androany. Entanintsika izy ireny mba hiaraka amintsika. Entanintsika izy ireny hiara-dia amintsika hanao ny fanentanana rehetra mba hazahoantsika ny fandresena miaraka. Aiza le olana? Hay isika vehivavy! Inona no tena problème tsika? Amby aloha aty, amby ndry aty aloha inona no tena problème? Amby, amby, amby! Tsika anie handray fitondrana e! Amby, amby! Izany koa ny vehivavy sahy zany asivo tehaka ho azy! Hatrizay. Zao an! Zao an! Za tsy ohatran'ny sasany. Hitanareo le mandrapatonga ny namantsika aty amin'ny sehatra. Ny sasany an! Mbola tantanan'ny dadany. Mampalahelo loza. Dia rehefa tantanan'ny dadany izy an, dia mitoditodika foana mijery an'ny dadany. Hoe aiza ny dadany fa sao izy very. Ary misy bandy sasany koa ao an, mihevitra fa miakatra ety ambonin'ny terrain an, Nefa tsisy anjarany ety amin'ny terrain ety. Petit petit kely loatra izy. Ekenareo izany? Iza ny mafy? Isika ny mafy, tsika ny rôle. Atsika ny tanàna. Atsika ny tanàna. Sa ahoana gouverneur? A? Ahoana ry député namana? An'iza ny tanàna? An'iza ny tanàna? Antsika. An'iza ny tanàna? Mafy! Amby amin'izay ary le omena fitenenana e. Aiza? Iny, iny totoina. Miarahaba anareo rehetra rehetra e! Hiaro lala ihany ny antsika, aza misy miovaova. Ok tsika samy tsisy hiatsara-velatsihy fa misy ma, mijato za tsy mba mahay an'izany resaka hoe afenifenina izany na resaka kiponipony fa tsika za tsy manao hoe tsika ato fa mbola misy tsika misabaka. Otrany hoe mampitovy an'i madame Arona azafady ah raha manonona anaranao aho madame tsy maninona ah ay tsy otranazy ah zany fa nanome le le anona zany misy tsika mbola hoe Fa misabaka mankaiza? Oay za za manana baditra mihitsy aho tompoko tena mpanara-maso mihitsy ny tena raharahako. Tena ah aoka atao hoe mpitsikilo izany e! Zao a! Zao a! Za no kandidam-panjakana. Za no kandida orange ary za rery. Aza mieritreritra lavitra ny sainareo. Za no izy. Ary isika miaraka no hibata amin'ny fandresena. Aza misababaka zany. Oh là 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 là. Ça c'est vrai. Je suis. A, za no izy. Aza misalasala intsony. Ary tsy vitako, tsy vitako irery raha tsy eo ianareo. Tsy vitako irery raha tsy eo ianareo, satria ianareo no tena izy ary ianareo no tena mahavita azy. Rehefa tonga. Rehefa tonga eo amin'ny toerana, eo Analakely, dia ho alamintsika ny tanàna. Ho alamintsika koa ny momba antsika eny anivon'ny arrondissement. Hamorona asa isika. Za efa aman-taonany maro no mpikatroka. ao anatin'ny fandrarana. Afaka atao tsara ny mandamina mamorona asa indrindra ho antsika vehivavy. Ekena sa tsy ekena? Mba ho avy, mba ho avy tena ahitana fahombiazana fa tsy le maimaika fotsiny fa tena azahoantsika asa mendrika afahantsika mamelona ny zanakitsika. Alamina koa ny tsena, alamina ny fifamoivoizana fa mihoatra lavitra noho izany itsika mpitolona, isika mpitolona dia hanana ny toerana lehibe ao anatin'izany fandaminana ny tanàna izany. Tsy hiantso ny hafa isika, tsy hiantso ny hafa isika, fa isika eto ato anatin'ity efitrano ity no handamina ny tanàna. Matokisa anareo fa isika ireto, isika ireto ny tompony. Isika ireto ny tompony, andao hiaraka, antsoy ny namana rehetra, andao hifanome tanana, hiatrika an'izao fifidianana izao am-pahantoniana. Be dia be ny manontany, vonona ve sa tsy vonona e? Nareo koa ve mba nanontany? Député ve mba nanontany hoe aiza ihany ary ity raharaha ity? Aa. Dia hozy izy amany tsy anareo. Tsy ilaina mikrapapa. Hainareo izany? Rehefa milomano dia manao tsikarikaliaka ao. Tsy lasa lavitra ireny. Ny vehivavy alohan'ny elany ao an-trano, jereny daholo inona ny sakafo hariva hivatanana, iza no maka mpianatra. Ahoana ny fanasan-damba? Iza no mikarakara ny ry sy ny ry? Izay izy vao miala ao amin'ny tranony. Isika nandamina tao anatin'izay 15 andro izay. Ary androany tsika dia mivory lalina eto. Hanome an'i Top amin'izay fa lasa isika ary tsisy mipody ao raha tsy azontsika ny fandresena. Isika rehetra rehetra no hibata an'io fandresena io. Ianao, ampianao aho, ampiako ianao, hiaraka isika rehefa tonga eo antsika ny tanàna. Ahoana? Dia iza ilay mbola te hiteny teo? Ato izy teo. Aiza izy teo? Io izy io, haingana ndry aty, haingana ndry, haingana ndry, amby ndry aty. Ndry vehivavy tgv? Dia ahoana? Inona ny ambaran-dry izany androany? Inona no tian-dry tenenina aminà? Satria izaho ilay candidaty, dia izaho ilay hisolo tena antsika ao an-dapa. An, dia manantena anao fotsiny izay vehivavy tena hoe hitondra an'ity tanàna ity dia mba hijery ny tena fiainanay vehivavy e! Izay no manantena anay. Satria izay manantena hoe vehivavy no mitondra an'ilay ilay tanàna dia mandroso koa izany ilay fiainan'ilay vehivavy mba tsy ataon'ny lehilahy hanina intsony fa hoe mba Ay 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 An, ay tena oh. izay Ay ilay ay izy. ay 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 ay, tsy ataon'ny lehilahy na Tena na na izay na ilay na. izy ka. Indraindray re lehilahy reo mafy loatra mantsy no entin'ny vehivavy anaty tokantrano ataon'le lehilahy dia mba manantena an'le vehivavy le vehivavy mitondra zany zay mba mijery an'le izy. Kopinareo izay e! Oh là là! Alao entintsika vehivavy ary tsy maintsy mandresy isika vehivavy amin'izay tsy ataon'ireo lehilahy ireo nanananana. Oh là là! Manantena zay fa mandroso ny tanan'Antananarivo raha vehivavy no mitondra anazy e! Zay. Amen merci merci kia merci. Merci. Mba hafatra kely ho anareo lehilahy zany e, aza atao nanananana zay e a. Oh là là. De misaotra anareo aho an. Androany ny fotoana hanaovantsika dina, hifanarahantsika, hifanarahantsika. Fa za Harilala Ramanantsoa numéro sept dia tsy hivadika aminareo. Wouh! Vonona, vonona hibata ny fandresena miaraka aminareo. Ahoana? Ary rehefa tonga eo amin'ny toerana izay hametrahanareo ahy, Dia tsy ho adinoko ianareo fa isika nitondra ny tanàna miaraka. Wouh! Ny vehivavy toka-po. Za tsy maketsy sy makeroa. Rehefa ianareo dia ianareo. Dia rehefa mba za dia mba zay e! Zay a! Zay a! Merci. Dia zay ny androany. Ahoana? Ampiana kely sa ampy zay? Hoe akory? Akory? Numéro firy izy? Numéro firy? Izy izy! Ialala. Tsy mora ny toerana misy ahy satria ianareo tsirairay, ianareo tsirairay mitolona mba azahoana, azahoako mitondra ny tanàna. Ary indrindra indrindra mbola misy olo-dehibe any mitaintaina mafy. Ahoana ary izany? Dia androany aho mbola mamerina mamehy toky anareo fa vitantsika miaraka io ary za nareo, ianareo anah. Ao, ahoana ny CM namako? Lasa isika! Lasa isika! Tsy mijanona intsony isika. Any amin'ny premier arrondissement tsika rahoviana monsieur le député? Rahampitso any amin'ny premier arrondissement, amin'ny talata any amin'ny deuxième arrondissement, amin'ny larobia any amin'ny troisième arrondissement, amin'ny alakamisy any amin'ny cinquième ary amin'ny asabotsy any amin'ny sixième. Ay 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 ay. Misaotra anareo, misaotra anareo. Vitantsika io ary hiaraka isika. Aza matahotra, aza manana ahiahy, aza miroro saina intsony. Tokana ny tena izy, i Harilala Ramanantsoa numéro 7! Oee! Lazao! Lazao! Andao tsika hiaraka hika mafy be hanao hoe, Harilala! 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 Harilala!